Ampifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, mihaino ny tenin'Andriamanitra ary mandray ny hafatra ihany koa izay hozaraina antsika araka ny mofonaina. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata, efatra jona 2024, Ibanjinantsika ireo hevitra manao hoe Miaro ny olony ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ny famindram-pon'i Jehovah no iraiky mandrakizay, hatramin'ny taranaka fara aman-dimby no ampahafantaran'ny vavako ny fahamarinanao. Fa hoy izaho, Hotovonina mandrakizay famindram-po, ny fahamarinanao ampitehinao any an-danitra. Efa nanao fanekena tamin'ny voafidiko aho, eny, efa niaina tamin'i Davida mpanompoko aho hoe, Hampitoetra ny taranakao mandrakizay aho, ka hanangana seza fiandriananao hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Isaorana mandrakizay anie Jehovah. Amen dia amen. Misaotra an'i Jehovah lalandava Ho eo am-bavako mandrakariva, Ho eo am-bavako ny fiderana, ny fiderana, Ho eo am-bavako ny fiderana Azy. Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva ny fiderana Azy. Ho eo am-bavako ny fiderana Azy. Jehovah no reharehan'ny fanahiko, ary izany ka ho faly, ary izany ka ho faly. Miaraha mankalaza, miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany, hiara-manandratra ny anarany isika. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany isika. Jehovah no reharehan'ny fanahiko, ary izany ka ho faly. Miaraha mankalaza, miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany, manandratra isika ary aoka hiara-manandratra ny anarany. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpiady mahery Ianao, ary tsy misy matohatra Anao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy anay Ianao. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary hijoro ho vavolombelonao koa amin'izany. Midera sy mankalaza ary mey voninahinao masina ary izahay Tompo ô, ny halehiben'ny famindramponao ataonao aminay isan'andro. Tompo ô, be ny fahadisoanay, koa mifona aminao izahay. Mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena Tompo ô, fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Mpanjaka faharoa. Mpanjaka faharoa toko fahasivy ambin'ny folo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Ary raha nandre izany i Hezekia mpanjaka dia nandritra ny fitafiany izy sady nitafy lamba fisaonana ka lasa niditra tao an-tranon'i Jehovah. Ary izy naniraka an'i Eliakima, lehiben'ny taon-dapa, sy Sebna, mpanoratra, ary ny lohan'ny mpisorona, samy nitafy lamba fisaonana hankany amin'i Isaia mpaminany, zanak'i Amoza. Ary hoy izy taminy, Izao no lazain'i Hezekia, Andro fahoriana sy famaizana ary fanalam-baraka ity andro ity, fa mby eo am-piterahana ny zaza, nefa tsy misy hery hiterahana azy. Angamba ho ren'i Jehovah Andriamanitrao ny teny rehetra nataon'i Rabsake, izay nirahan'ny mpanjaka Asyria tompony hiaiky an'Andriamanitra velona, ka mba hovaliana izy noho ny teniny izay efa ren'i Jehovah Andriamanitrao. Koa aingao ny fivavakao hamonjy izay mbola sisa. Dia nankany amin'i Isaia ny mpanompon'i Hezekia mpanjaka, ary hoy Isaia taminy, Ambarao amin'ny tomponareo hoe, 'Izao no lazain'i Jehovah, Aza matahotra ny teny efa renao, dia izay nanompan'iretsy ankizilahin'ny mpanjakan'i Asyria iretsy ahy. Fa indro, izao efa nisy fanahy ao anatiny, ary hare siosio izy ka hiverina ho any amin'ny taniny, dia hataoko lavon-tsabatra any an-taniny izy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofonaina vakiana tamintsika teo ry havana, ny Mpanjaka faharoa toko fahasivy ambin'ny folo andivo voalohany ka hatramin'ny fahafito dia milaza ny amin'ny namonjena an'i Jerosalema sy nandringanana miaramilan'i Sankeriba, mbamin'ny nahafatesan'ny tenany koa noho ny fiarovan'Andriamanitra ny olony, araka ny teny nampitondraina an'i Isaia mpaminany. Andriamanitra mpiady mahery ny Andriamanitsika. Izany ry havana. Andriamanitra mpiady mahery ny Andriamanitsika. Tamin'izany ry havana dia nahery sy natanjaka aok'izany ny firenena Asyriana. Sankeriba no mpanjaka tao. Tsy nisy firenena izay sahy nanohitra azy ka tsy nomontsaniny. Zatra an'izany fandresena matetika izany izy ireo ka sahy niaiky ny firenena Joda izay Hezekia no mpanjaka tao. Ity farany anefa dia mpanjaka natoky an'Andriamanitra, natoky an'i Jehovah, ka raha vao nahare ny fihaikana nataon'i Sankeriba, dia nandritra ny fitafiany sady nitafy lamba fisaonana, ka lasa niditra tao an-tranon'i Jehovah. Ary nampaniraka olona ho any amin'i Isaia mpaminany hanontany ny hevitr'i Jehovah Andriamaniny. Fantany mantsy fa fahavalo mahery tokoa ity firenena ity, araka izay efa hitany. Endrey ry havana izany hatsaran'ny fihetsy nasehon'ny mpanjaka ity fa manoloana ny fanahiana sy ny tahotra dia manery tena ka mivavaka tao an-tranon'Andriamanitra ny nataony ary miandry ny toromariky ny Andriamaniny izay eto amin'ny mpaminany. Ny vokany, teny mamy milaza fandresena ary dia izany tokoa no nitranga. Mahagaga tokoa mantsy fa tsy nila niady akory ny miaramila, tsy nisy fifandonana akory tamin'ireo samy miaramila, fa nataon'Andriamanitra nareho siosio fotsiny izy dia nihevitra tany an-taniny, ary tany lavi-tsabatra. Ary ireo miaramilan'i Sankeriba, 1805 isa kosa maty naringan'ny anjelin'Andriamanitra, any amin'ny andininy fahadimy amby telopolo izany ry havana. Andriamanitry ny tafika Jehovah. Andriamanitra mpiady mahery izy. Ankoatra izany, fomba fiadiny dia mandefa siosio fotsiny dia efa ampy hampandositra ny fahavalo. Hoy ry havana ny teny amin'ny Eksodosy ihany manao hoe, Jehovah dia mpiady mahery. Jehovah miady ho antsika. Koa mahereza ry havana. Inoy Izy. Raiso Izy ho Tompo sy Mpamonjy anao. Dia ho hitanao izany fandresena izany. Ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro ô, misaotra mofon'aina nomenao anay izay milaza fa Andriamanitra mpiady mahery ny Andriamanitra ivavahanay. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Amelomanay ny ankohonana nomenao. Ampandreseo sy arovy mandrakariva izay Tompo amin'izay atao. Tompo ô, meo asa ireo mitady izany. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra ary dia tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azony manjo. Ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampaherezinao anay amin'izay atao sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay, no angatahanay izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny jodrana atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitsika izay efa tia antsika ka nanome antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavana, hampionona ny fonareo sy hampahery anareo hanao izay tsara rehetra ao amin'ny asa sy amin'ny teny. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.